Anisany mampalaza nanalakely ireo tovolahy malagasy manam-pahaizana amin'ny fiangaliana ny taoho. Nianatra matetika. Nanomboka tamin'ny taona 1950 no niroborobo ny fanaovana ho tetỳ andohana Analakely ary tovolahy mihitsy no mikatroka izany fanaovana ho izany. Tsy manakana ny mpanjifa anamboatra ho anefa izay olana izay noho ny hatsara ny asa vitan'ireo tovolahy etỳ andohana Analakely.